Ho ampimbona ho aminareo hatrany ny ry havako ny fahasoavan'ny tompo ameny ny vavaka isika. Misaotra anao mandrakariva izay tompo amin'ny andro vaovao omenao tahaka an'izao. Fiainam-baovao koa no irianay iarahana aminao amin'ity tontolo andro ity. Mamindrafo aminay tompo ary fanahinao masina ny asa aty anatinay amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Misaotra ny tompo isika amin'izao andro fahatelo andinihana ny fomba nentin'ny tompo nitondra ny fanavaozana izao. Josia, mpanjakan'ny Joda no jerentsika omaly. Jeremia mpaminany kosa indray ny anio. Jeremia toko voalohany 9:7-10 no ahitantsika ny antso, ny antefa taminy ho mpaminany. Ary eto amin'ity 7-10 ity no ilazan'ny tompony zavatra tsy maintsy antony mba hitondra fanavaozana, na raha ny marimarina kokoa dia ny fanamboarana na ny fanavaozana indray, restauration tinambara amin'izany, ny fivavahana teo amin'ny Israely, teo amin'ny vahoakany. Jeremia toko voalohany ary 7 sy ny 10. Toy izao ny vakin'izany amin'ny anaran'i Jesoa. Dia nanindritra ny tanany Jehovah ka nanindry ny vavako, ary hoy Jehovah tamiko, indro efa nataoko hombavanao ny teniko, ary indro aho manindry ianao izao anio izao, anam-pahefana ny firenena sy ny fanjakana, hanongotra sy hanjera sy handrava sy handrodana, ary hanorina sy hamboly. Amen. Mba tongavana amin'izany dia misy ny raharaha 4 miaraka tsiroroa tsy maintsy ataon'i Jeremia, izay fandravahana ny fampotsampy rehetra sy ireo endrika fahalovana amin'ny lafiny ara-panahy teo amin'ny vahoakan'Andriamanitra. Ireto avy izany: hanongotra sy hanjera. Ny hanongotra dia ampiasaina amin'ny zava-maniry izany, mihalatra amin'ny fakany mba tsy haniry intsony ireo tsy ankasitrahan'ny tompo. Manaraka anjera, izany dia mifanohitra amin'ny mijoro, mba tsy ho hita intsony ny endrika fampirafesana an'Andriamanitra amin'ny andriaman-kafa. Ny handrava sy handrodana indray dia izao: handrava, trano ny ao an-tsaina amin'izany, potehana tanteraka. Ary ny handrodana dia mitovitovy amin'ilay anjera ihany, izany hoe tsy misy rindrina mitsangana intsony. Arak'izany dia ataon'i Jeremia izay tsy hisian'ny fampotsampy ho hita taratra intsony eo amin'ny vahoakan'Andriamanitra. Ny mpandrava mandeha araka ny hafanampony fotsiny dia mijanona eo, ary farary handrodana sy hanapotika sy handrava tanteraka ry havana. Ireny matetika dia mandeha araka ny saina maneritreriny sy ny hafanampony fotsiny hoy izay teo, fa tsy tena manatanteraka ny tian'Andriamanitra atao dia ny fanorenana indray, ny fanavaozana eto izany ry havana. Noho izany ny tena olon'Andriamanitra dia tsy mandrodana fotsiny, fa tsy maintsy manorina sy mamboly. Izay indray izany ilay hita eto. Ny manorina dia misy zavatra telo farany kely. Voalohany, misy fototra mafy tsara. Raha ny fivavahana izany no tenenina dia izao: ny fototra dia ny tenin'Andriamanitra, ny Baiboly izay voalaza ao amin'ny Genesisy ka hatrany ny Apokalipsy. Faharoa, misy rindrina tsara rafitra, izany hoe ireo fomba rehetra ihany koa entina manatanteraka ny fivavahana sy ny fanompoana ny tompo izany. Tsy mikorotana, tsara rafitra tsara izany, mirindra tsara izany, misy fitsipika arahana ao anatin'izany. Ary farany ilay hoe misy tafo amin'izany manorina izany, dia io tafo azo an-tsaina ao anatin'izany ilay atao hoe ny fanahy masina. Ilay fototra tarihy amin'ny tenin'Andriamanitra tarihy dia efa mazava be, fa Jesosy Kristy ilay tenin'Andriamanitra velona koa fototra ao anatin'izany. Fa eto ilay fanahy masina ny tena zava-dehibe, satria io izany mila manarona antsika, mila mameno antsika, mila miasa ao amin'ny fiainantsika raha te hanorina tokoa ny fiainantsika ao amin'ny tompo isika. Ary ilay hamboly, mbola zava-maniry ihany koa ny ao an-tsaina ao anatin'izany, izay tsy inona akory fa milaza fahavelomana. Ka
ny fanomponan'Andriamanitra, ny fivavahana ataontsika izao io dia fivavahana velona satria isika dia manompo Andriamanitra velona dia Jesosy Kristy ilay efa nandresy ny fahafatesana sy ny fahalovana sy ny ratsy rehetra. Izao izany araka ny nambara teo, tena miavaka ny mpandrodana fotsiny sy ny mpanorona sy ny mpanavao miaraka amin'ny tompo. Ny mpanorona sy ny mpanavao dia tsy mijanona eo amin'ny fandrodanana fotsiny fa tsy maintsy manavao ary baiko ny tompo miaraka amin'izany dia ny tahaterahan'ny soamantsara ry havana dia irariana ary tsika isika rehetra dia mba ho tonga amin'izany hoe manorona izany koa, mba ho tonga amin'izany hoe mamboly izany koa, mamboly fiainam-baovao, mamboly fanompoana vaovao. Ary aiza ilay izy no atao? Ao amin'ny fontsika izany no mila miorina, ao amin'ny fontsika izany no mila velona ry havana. Izany no fomba nentin'ny Andriamanitra nanatanteraka ny fanavaozana koa engany isika tsirairay avy ry havana hiavao. Ary Jeremia dia anam-pahefana amin'ny firenena ka tsy isika tsirairay ihany koa izany, tsy ny fiangonana ihany koa izany fa ao anatin'izao iray volan'ny fanavaozana izao dia ny firenentsika koa dia Madagasikara misy ny malagasy mba hiavao amin'ny lafiny rehetra. An'Andriamanitra rery ny voninahitra. Amen. Tompo misaotra anao ny amin'ny teninao fa zava-dehibe ny ahafahanay rehetra miavao. Tanterao aminay izany Tompo. Amen. An'Andriamanitra rery ny voninahitra sy ny fiadanana ary ny laza rehetra. Amen.